Ankafaliana mandrakariva no itsidianay ny tokantranonareo amin'ity alahady maraina ity. Ary amin'izany koa no itondranay ny fiarabanana isan-tokantrano na hatratra ity taona 2024 ity. Dia faly miarabanareo isan-tokantranony ary mirary soanareo ny fandarana fifaliana maharitra. Dia ho tao mpambiazana sy ho tao pitahiana ary ho tao mpahazavana ho antsika ny ity taona ity. Eto ampanomboana dia mbola mahafaly ihany no miarabanao landy satria izao tsika vao niona amin'ity taona vaovao ity dia miarabanao sy ny ankonanao na hatratra ity taona vaovao ity. Za koa mbola faly be Flora miaraka aminao ary tena mbola velom-pisaorana an'Andriamanitra tokoa satria mbola nomeny an'ity taona ity indray tsika ianao mbola iarahana eto zany. Dia ary mbola faly ihany koa mbola miaraba ny mpanaraka ny fandarana dia tena mbola fifaliana trano ny rahany aminareo. Ary dia mbola tena ampifaliana tanteraka tokoa no mbola iarabako anao tratra ny taona vaovao indray ary tena faniriko dia tena hoe anananao fifaliana maharitra tokoa ny mandritra nyity taona vaovao ity. Tsara angambalandy raha atombontsika amin'ny vavaka ny fotoana amin'ity alahady maraina ity satria zava-dehibe ho antsika tokoa ny nahatrarana ity taona 2024 ity. Betsaka ny naniry nefa dia itsika izao no nahatratra ka dia fifaliana ho anay ny manolotra vavaka ho an'ny tokantrano tsirairay mba ho taona anjakany fitiavan'Andriamanitra ny ity taona ity. Tsy hainay tokoa ny tsy hametraka izao fandarana izao ampelantananao Andriamanitra. Ary tena faly tokoa izay satria anisany namondranao fo ka mbola tianao mbola afaka anao izao fandarana izao. Ary mbola tianao ihany koa ny mpanaraka ny fandarana mbola ahazo bebe kokoa mba tena hitoeran'ny fifalianao aminao tokoa amin'izy ireo. Amin'izao fotoana izao dia mametraka mibavaka ity programa androany ity mba eo ambanin'ny fitarihanao fanahy masina ny zavatra rehetra satria fantatrao fa tsy misy zavatra manova ny fonay raha tsy ianao. Ka dia mangataka anao izay hanatrika feno izao fotoana izao na izahay eto na ny ana-tokantrano. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Vao tsy ela kory izay dia nankalaza ny taom-baovao itsika ary mandritra nyity taona ity dia lohahevitra maromaro no entinay ho anareo. Amin'ity an'ity ary dia mitondra lohahevitra vaovao izay dia tsy nyzany fa niako ny fahazavana eo amin'ny fiainan'ny olona. Miresaka fahazavantsika raha misy ny fahazavana dia misy koa ny fahamaizinana. Inona moa izany landy ny tena hoe nahatonga antsika hiresaka nyity fahazavana ity. Milohany amaliko an'izay fanontanianao izay hoe inona moa izany ny antony nanaovantsika izany hoe nandraisantsika nyity le hoe ako ny fahazavana eo amin'ny fiainantsika olombelona ity. Dia tiako ihany ny manao karazana jeritodika kely satria amin'izao taom-baovao izao moa dia fantatsika fa amin'ny maha-taona vaovao azy izay nisy izany ny taona efa lasa teo. Ary amin'izao fotoana izao dia hitantsika fa raha olona tena hoe liana amin'izany fivoarana, liana ny amin'izany atao hoe fandrosoana izany dia tsara ihany ny manao karazana jeritodika. Ary ao anatin'izao taom-baovao izao no karazana fandinihan-tena anaovana atao hoe fiaingana vaovao indray ao amin'ny fiainana. Dia rehefa hiainga izany ny olona dia tsy maintsy mijery aloha ny zavatra nisy teo aloha ary fampitohizana an'izay izany. Ny tiako ambara ao anatin'izay le hoe fanaovana jeritodika izay dia tao anatin'ny fiainantsika nandritra ny atao hoe 2024 dia mino fa maro ny zavatra izay niainantsika tao misy ny zavatra nety ary misy ny zavatra tsy nety. Misy ny zavatra mety hoe nanenenantsika mihitsy ary hoe fa naninona ary nanao an'izany ary mety misy ary koa hitantsika fa tena nandiso fanantenanantsika. Ka ao anatin'izao taom-baovao izao dia fotoana izay tena hoe tokony handinihantsika tena izany, hijerena ny zavatra tsara ho tohizana ary ny zavatra ratsy hialana. Raha niresaka momba an'ity hoe fifaliana maharitra ity tsika nandritra n'izay taona lasa izay dia hitantsika fa ny tanjona atao anatin'izay dia ny hoe mba hisinina izany hoe fifaliana ao amin'ny tokantrano izany. Olona samihafa izay manana fifaliana no miara-monina ary izay no tena miteraka natao hoe fiadanana izany. Ka raha iroso amin'ny dingana vaovao indray tsika amin'ity taona ity dia tsara raha hoe niditra ny amin'izany atao hoe fiainam-pahazavana izany satria maro ny zavatra izay tena atao hoe aizina nanarona ny fiainantsika ary atao hoe mbola manarona ny fiainantsika eto amin'izao tontolo izao azy kanefa tsy sitrak'Andriamanitra ny toerantsika eo anatin'izany fahamahizinana izany. Tiantsika hitoetra ao anatin'izany hoe fahazavana izany. Dia izay no antony nahatonga an'ity lohahevitra androany ity no hoe manahoana moa izany ny akony izany hoe fahazavana izany eo amin'ny fiainantsika.
dia raha izay ny fantaninao flora dia hoy izy aho hoe ngamba ntsika rehetrarehetra ngamba tsy misy zay olona atao hoe tsy tian'izany fahazavana zany ary ohatrany hoe te hisarika kely ny sainao fotsiny aho hoe ianao ve fa mba nanandrana sakafo izay atao hoe sakafo tsy misy sira ny fietsika voalohany aloha dia avy hatrany dia ratsy izany tsirony sakafo zany fa nga tena tsy nisy sira izy ity zay manambara fa tsy mahasarika ny sakafo rehefa tena hoe tsy misy sira ary ataoko hoe fantaniana somary adaladala ihany ny teneniko hoe ianao ve mba efa niditra tao anatin'izany hoe efitrano anankiray maizina dia inona ny tao anatin'ny sainao voalohany temekely alany satria voatsela akory zay ataontsika hoe andro vitsivitsy dia nisy ny fahatapahan'ny jiro teto Antananarivo ary nandritra ny ora lavalava satria sabotsy atoandro marapatonga ny alahady alina tena miditra amin'ny trano ianao le zatra n'le fahazavana tena hitanao hoe tena hoe maizina tanteraka na ny zavatra ho raisinao ary tsy voarainao eny fa misy ny ataontsika hoe labozika nefa ny hitanao hoe mitsilopilopy le izy zany manambara fa tena hoe amin'ny fiainantsika zany tena ilaina le fahazavana amin'ny maha-olombelona zany ity mbola tsy miresaka mihitsy tao hoe bivavaka na tsy bivavaka na marina na tsy marina na ratsy fanahy na tsara fanahy fa amin'ny maha-olona zany le izy dia hitanao fa tena hoe zava-dehibe amintsika zany hoe miaina ao anatin'ny fahazavana zany ka nisariako ny saintsika ao anatin'izay dia zao zavatra roa tena hoe manandanjo amin'ny fiainantsika nyresahako teo dia niresaka le hoe sakafo ny zavatra sakafo ilayntsika dia sakafo tena hoe tsara tsiro fenotrikaina zavatra mahasalama zany mitondra fahasalamana zany le izy mitondra aina ho an'izay mihinana azy ary ny anankiray dia ny hoe le jiro ihany koa dia mitondra fahazavana mitondra fahazavan-tsaina fahazavam-po manala ny aizina ao anatintsika ao zany mba hitoeran'le fahasambarana zavatra roa samihafa no nitondran'ny landy ny fanazavana teo mahakasika ny aizina sy ny fahazavana ny ambaraombenimbeny moa dia ny fandarantsika dia fandarana mikasika fivavahany eo indrindra landy ahoana ary ny fijerin'Andriamanitra n'izany atao hoe aizina zany eo amin'ny fiainan'ny olona raha mbola hiverenako kely le hoe aizina teo zany hoe famaizinana izany zany dia zavatra zay tsy ahitana fifaliana zany hitantsika tsara fa ny olona tsy mihavana ny olona tsy ao anatin'izany atao hoe fifangatiavana zany dia tena hitanao hoe areti-po zany no misy miaina ao anatin'izany atao hoe ny olona manana ady ara-moraly ny olona manana ady ara-panahy ny olona manana ady eo amin'ny ataoko hoe sarotra aminy zany atao hoe amela heloka izany dia voafatotry ny ratram-po voafatotry ny otro-po voafatotry ny zavatra mandratra rehetra eo ihany koa ohatra ny hoe ny olona izay miaina ao anatin'ny fanitsakitsahana tsy mena azy ny zoany miaina ny tsirariny ny zavatra atao hoe vokatry ny zavatra tsy mety ataon'ny olona dia lasa mianjady ao anatin'ny fiainany zany ary maro zany amin'izao fiainantsika izao raha ny marina dia tena miaina ihany fa sepotra hitanao zany hoe tsy afa miaina normal zany ny olona ao anatin'ny famaizinana ary tena hoe tsy sitrak'Andriamanitra izay zavatra izay nanontany anahy ianao hoe manahoana ny fijerin'Andriamanitra n'izay olona mitoetra ao anatin'ny famaizinana izay dia tena hoe hitanao mihitsy ny hoe ny fomba fijerin'Andriamanitra izao tontolo izao izay anjakan'ny maizina dia raha miditra any amin'ny famoronantsika dia hitantsika tsara fa hoy izy hoe raha ny zavatra ny forony voalohany rehefa hitany fa aizina no manarina ny tany hitany amin'ny Genesis toko voalohany zany andiny fahatelo dia hoy izy hoe misy ny mazava zavatra voalohany namboarin'Andriamanitra zany hoe misy ny mazava araka ilay nyteneniko teo hoe raha ohatra tsika ka hoe ao anatin'ny maizina sendra tafiditra ao anatin'ny efitrano anankiray maizina flora ny zavatra mahamaika an'ny olona voalohany indrindra dia ny hoe aiza le fampiretana n'ity jiro ato anatin'ity efitrano ity aiza mitady an'le fampiretana n'le jiro na hoe avy dia amin'izao vanim-potoana izao moa efa manana telefona daholo ny ankamaroan'ny olona dia matetika efa misy na dia atao hoe tsisy jiro aza anatin'iny dia avy dia efa mba alefa le izy dia mba iny ny afaka ampiretana n'le anazavana ny lalana ny tiako tenena zany hoe karazana fiatsika normal ao anatin'ny olona ny rehefa sendra ny maizina dia mitady an'le mazava avy hatrany eo indrindra zany no hoe namorona ny mazava Andriamanitra satria
tena hitany fa tena hoe tsara ny mazava eo zany dia fahitantsika ny fiheveran'andriamanitra sahady hoe fitiavana zany fitiavan'andriamanitra asy ianao tsy tia ny toetran'izany hoe adi-poko adiny fianakaviana adiny mpinamana adiny ray aman-dreny sy zanaka satria rehefa tonga ao anatin'ny adiny tsy fifandraisana isika dia miala le fifaliana ao anatsika miala le fiadanana ao anatsika raha ny lesona izay nataontsika hatramin'izay dia ny hoe tsy misy fiadanana raha tsy misy fihavanana ary tsy misy fihavanana raha tsy misy ny fifamelan-keloka ka ireo olona izay hita hoe miaina ao anatin'ny maizan'ireo zany matetika mbola voafatotra n'izay ary tsy sitrak'andriamanitra izay fa nanome antsika vahaolana izy voatsela ankehtsika nankalaza ny noely Flory ary tao anatin'izay dia hitantsika tsara mihitsy n'le hoe raha ny matitoko faha-efatra andiny vahina amby folo ny hitantsika dia hoy izy hoe izay nitoetra tao anatin'ny maizina dia nahitany mazava ary izay nitoetra tao anatin'ny aloko ny fahafatesana dia nipisahany mazava ireo olona ireo nge tsy nitady hoe aiza le mazava fa le mazava no nahita hoe misy aizany rea dia tonga le mazava ary izay ny zavatra nisy hoe ny fitiavan'andriamanitra izao tontolo izao dia inona ny nataony nanolorany an' Jesosy Kristy izay fahazavana ho azy sy ho anao ka izay rehetra mino azy dia hanana fiainana mandrakizay tsy ho very fa hanana fiainana mandrakizay izany hoe le izy raha fitiniko izany Flora dia hoe tena fitiavan'andriamanitra atsika tsy amelantsika hiaina ao anatin'ny fahamahizinana izy fa manana ny tanjony izy dia mba hahatonga asy ianao hiaina ao anatin'izany fahazavana izany izay ny fitiavan'andriamanitra atsika satria tsy tian'andriamanitra tokoa tsika hitoetra ao anatin'izany aizina zany inona ary ny programan'andriamanitra landy amin'ny fitondrana ny mazava eo amin'ny fiainan'ny olona araka ny tenyandriamanitra hoe andriamanitra dia mazava fahazavana tsy misy aizina ao aminy matoa misy ny aizina tsy avy aminy zany avy amin'iza zany avy amin'ny satana avy amin'ny devoly avy amin'ilay ratsy ary io dia tena araka ny teniko antsika tamin'ny voalohany dia hatramin'izay dia ny hoe ady eo amin'ny maizina sy ny mazava ny misy amin'izao vanim-potoana izao ady eo amin'andriamanitra sy ny devoly na ny fanahy ratsy kanefa mifantatritsika tsara fa andriamanitra efa nandresy izao tontolo izao tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy ka ny tianao resana ao anatin'izay dia hoe manahoana moa izany programan'andriamanitra zany ny programan'andriamanitra dia izao ny andefa ny zanany Jesosy Kristy zany ilay fahazavana androka ny aizina eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao voalazany eo amin'izao toko fahavalony andiny faharoa folo dia hoy izy hoe izaho ny fahazavana izao tontolo izao izay manaraka aho izy dia tsy mba ho tratry ny aizina izany hoe fantatr'andriamanitra fa ny aizina mitady atsika ny aizina amin'izao fotoana izao ilay ratsy zany mitady hanakona ohatran'ireny hoe andriamanitra mamposaka ny masoandro dia izy karazany ohatrany hoe misy lamba anankiray izay anarony any atsika tsy ahitantsika n'izay fahazavana izay andriamanitra tsy mihetsika hatramin'ny voalohany izy dia andriamanitra fitiavana andriamanitra fahazavana fa le ratsy dia mitady zay fomba rehetra hanakonana an'izay hitantsika tsara nidirany tamin'ny famitahana ny Eva tamin'ny voalohany ny fitahana ange Eva ianao ange ka hitovy amin'andriamanitra raha toa ianao ka mihinana an'io zavatra voarary io izany hoe voafitaka zany tsika zanak'olombelona nahatonga antsika lasa tafatsofoka tany anatin'izay fahamaizina an'izay kanefa eto zany dia tehiteny aho hoe andriamanitra mandriamanitra azy tsy voafetra amin'ny fahaizany ary manana tanjona manana programa tsara izay tsy ho azon'izaniza ho sakanana ilay ratsy amin'izao fotoana izao dia hitantsika fa efa miparitaka itseroa ary izay ny mahatonga ny olona lasa mikoropaka lava hainao zany hoe mitady interrupteur zany na mitady fampiretana jiro dia tena mikoropaka ary tena hoe ao anatin'ny vanim-potoana mikoropaka ve ny ilazana anazy amin'izao fotoana izao ohatran'ny taoko hoe miraparapa daholo ny ankamaroan'ny olona amin'izao fotoana izao hitanao hoe tena tsy manam-pitsarana satria mitady an'ilay mazava mitady hoe aiza reny mba ahitana filaminana amin'ity fiainantsika ity raka izy aiza reny mba ahitana filaminana amin'ity fiainatokantrano fiainan'ny ankohonana fiainan'ny taoko hoe nampinamana fotsiny aza mitady an'izay ny olona rehetrarehetra kanefa satana tsy faly amin'izay ary mampirisika foana izy mamorona zavatra foana mba anakanana an'izay fahazavana zay tsy hiditra eo amin'ny fiainantsika programan'andriamanitra moa zany lando no resantsika eto ny zava-misy tokoa dia tena manao izay ho hafa ny devoly manitona ny olona
tsy anatona n'lay mazava eo indrindra landy inona moa zany tena hoe programan'andriamanitra mba horaisin'ny olona mba ahafahany miady amin'izay asan'ny devoly zay misy teny ao amin'ny jaonao jaona voalohany eo amin'ny andininy fafito izy milaza hoe nisy lehilahy anankiray ozy izy a jaona zany ny anarany izy io a dia nirahana hanambarany mazava ary teneniny eo amin'ny andiny fahavalo eo dia ozy izy hoe tsy izy anefa ilay mazava fa natao hanambara ihany ilay mazava izy eo amin'ny andiny fahasivy izy milaza hoe le mazava lehibe le tena mazava lehibe no ambarany dia tsy izy zany fa Jesosy Kristy hitantsika tsara fa tonga teo amin'ny azy ozy izy fa niazy tsy nandray azy eo amin'ny andiny faraika amby folo io niazy tsy nandray azy kanefa inona ny planan'Andriamanitra tao anatin'ilay izy na dia hoe tsy nandray azy aza ny olona dia inona ny programan'Andriamanitra na nome soso-kevitra ihany izy hoe raha mandray azy nefa nareo izy dia omeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra Andriamanitra zany tsy mba Andriamanitra mora milavolefony araka ny teniny hoe ny mazava efa tonga fa aleon'ny olona ny maizina toy izay ny mazava satria ratsy ny asany tsy hoe sanatria fanamelohana azy ianao zany teny zany satria efa fantatr'Andriamanitra melova tsika ndraindray matetika ny ohatran'ireny zaza reny ny zavatra voarara foana no ataony kanefa na izany na tsy zany aza Andriamanitra mpamindra fo tsisy mahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra zato isan-jato isika fa eo no nahatonga azy niditra tamin'ny atao hoe fiainam-pahasoavana noho ny fahasoavan'Andriamanitra na dia tsy mendrika ary zasy ianao dia mbola nantsony ihany koa tsika sianao hoe ianareo no fahazavan'izao tontolo izao tsy ianareo no nifidy hafa izao no nifidy anareo nifidy asy anao Andriamanitra mba ho mpiara-miasa aminy hizara izany fahazavana izany miainga eo anatin'ny tokantranontsika eny miainga ao anatiko sy ao anatinao izay manaraka ny fandaharana izany izaho sy anao izay atao hoe manana fahamaizinana izay mety mamatotra atsika mety mamatotra ny fiainantsika mety manepitra ny orintsika tsy hiaina tsara tian'Andriamanitra zasy anao handray azy aloha mandray an'lay mazava aloha raha tsy voaraiko etapelantanako le mazava zay avo afaka hanazavany hafa raha tsy etapelantanako ty fa eto fotsiny a dia mipetraka ho lampy fotsiny mipetraka ho jiro fotsiny izy zany fa nomena ahy le izy zany hoe tsy maintsy izao aloha ny mandray azy ary io araka ny teniny a dia ny hoe ny fahazavana zay resantsika eto dia ny tenin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra araka ny jaona zay voalaza teo dia ny hoe eo amin'ny andiny voalohany izy dia milaza hoe tamin'ny voalohany ny teny a dia Andriamanitra ary le Andriamanitra mazava voalaza ny amin'ny andiny fahaefatra ny hoe izy no nisimpiainana ary ny fiainana no fanazavana ny olona le fiainana ao anatin'ny tenin'Andriamanitra izany a no fanazavana ny olona le Andriamanitra voalaza ao ary zay no antony hoe izaho sy anao mila mandray azy a zay vao afaka manolotra azy no nantsony izaho sy anao mba ho jiro ao anatin'ny tokantranontsika hanazavany ao anatin'ny tokantranontsika fa raha ny ao anatin'ny tokantranontsika mbola mitoetra ao anatin'ny maizina ahoana moa ny fomba hanazavantsika ny manodidina atsika zasy ianao nge samy mila n'le hoe mazava tsy mijery resaka finoana ity tsy mijery resaka hoe firazanana ity tsy mijery resaka iny araka ny teneniko teo fa tena hoe amin'ny maha olombelona asy ianao a dia tena hoe mila ny mazava isika sy ianao tena tiako loatra le boky nosoratany ato amin'ny Isaia 40 a ny amin'ny andininy voalohany sy ny faharoa le izy amin'ny anaran'i Jesosy mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitry Jehova dia efa miposaka aminao fa indro ny aizina manarona ny tany ary ny aizi-pito manarona ny firenena fa aminao kosa no impisahan'i Jehova ary aminao no isehon'ny voninahiny tsara loatra zany teny zany flo tena tsara loatra zany tena hoe ny tian'Andriamanitra ho ataontsika eto dia izao tena hoe didim-pitiavana tsy hoe didiko fe lehibe fotsiny izy ity a fa ozy izy hoe mitsangana ianao zay mijery fandaharana amin'izao fotoana izao isika sy ianao zay manao ny fandaharana omen'Andriamanitra atsika zay torohevitra zay hoe mitsangana dia miazava fa mila fahazavana ny ao anatin'ny tokantranonao ao mety ny fotsika tamin'ny maraina ny masoandro ange efa miposaka tamin'ny maraina alohan'ny foazantsika nge dia efa miposaka ny masoandro fa inona ny mahatonga antsika mbola ao anatin'ny maizina satria tsy voaitsika ny varivarana tsy voaitsika ny van'ny rideau avelantsika ao ihany ndraindray ao tsika dia lasa ao anatin'ny torimaso ao foana tsika zany dia matory
dia lasa eo no mahatonga antsika miaina ao anatin'ny famaisinana fa ny ten'andriamanitra dia milaza eto hoe mitsangana dia miazava fa amiko sy aminao no impisahany Jehova amin'izao fotoana izao ny devoly sy ny asany rehetra dia mety miteny antsika hoe tsisy fanantenana ntsony ny fiainanao ianao dia efa natao hiaina ao anatin'izao fahalovana izao ianao dia tsy sitrana ntsony ty aretinao ty tsisy hevitra ntsony fa raha za ianao dia ataovy izay hiainanao rehetra fa tsisy hevitra ntsony ny aretinao ty kanefa Andriamanitra no miteny amintsika amin'izao taom-baovao izao hoe aminao ny mpisahany Jehova ny varavaran'ny lanitra efa misokatra mandrotsaka ny fahazavany amin'izao tontolo izao na dia atao hoe maditra azy isika na dia atao hoe tsy mahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra azy isika tsy miankina amin'izany ny fitiavan'Andriamanitra asy ianao fa tsy foiny isika tena tsy foiny ary tena tiany zasy ianao anana an'izay fanantenana izay zay manko ny atao hoe fiainana anatin'ny mazava manana fanantenana raha Jesosy no raisitsika ilay fahazavana naiza naiza misy atsika dia tsy ahakasika atsika ny famaisinana asa Florana mety mba manana teny kely ianao amin'izay hoe ohatrany ahoana ny fahitanao sy ny fahatsapahanao an'izay hoe aizina manarina ny tany fa aminao ny mpisahany Jehova amin'izao taona vaovao izao aminao sy ny ankohonanao ny fiainanao manontolo ia za manokana landy dia anisan'ny mahatsapa fa raha tsy manana an Jesosy ho tompo sy mpamonjy ianao ny fiainanao dia tsy atsapa fahazavana ohatrany hoe mikorotana foana misy fotoana nge na amin'ny maraina vao miposaka izany na amin'ny alina alohan'ny atory izany misy fotoana ohatrany hoe variana itsika manadinitsika mivavaka na maraina io na hariva ary tena tsapanao fa ny tontolo andronao dia tsy mandeha amin'izay laonina satria adininao nametraka ny fiainanao amin'Andriamanitra ka raha fitiniko izay voalazanao izay landy raha tsy manana ny Jesosy tsika raha tsy mandray an'i Jesosy tsika dia tsy hanana fahazavana fa ny akiviana ny famizam-po ny fahadisom-panantenana izay no amin'ny fiainantsika ka izy moa tsika no tsy te hanana n'ilay fahazavana manoloana n'izay teny rehetra izay nentina teo izay lizangera tena hoe mbola ampiko izay teninao izay dia natao hoe ny olona miaina ao anatin'ny fahazavana zany dia ny olona manana ny mazava zany ao anatiny ny olona manana an Jesosy dia tsy maintsy hoe mitoetra ao anatin'izay fahazavana izay na tiatsika na tiatsika miavaka ny olona hoe rehefa manana an Jesosy ao anatin'ny fony beda be nkeny mety ho karazana ampoulina amin'izao fotoan'izao Flore misy tena hitanao hoe tena tsara tarehy ary tena le endrika ivelany matetika ny ividianan'ny olona anazy kanefa ny ao anatiny ny manahoana mitovy daholo ihany tsy miankina amin'ilay foniny ny fahazavana fa miankina amin'ny ao anatiny zany hoe ny fiainana tiako tenena aminao hoe dia izao tsy miankina amin'izay zavatra hananantsika ivelany ny fahazavana ao amin'ny fiainantsika tsy miankina amin'ny zavatra hanananao na ny volany amin'ny banky na ny tanimboly na ny zavatra fananana ivelany no iankinan'ny fiadananao fa le tena fahazavana dia Jesosy Kristy zany raha Jesosy no tena mitoetra ao anatintsika ao io na dia ataontsika hoe na dia vaky aza le fon'le izy tsy manakana n'le jiro irehatra le izy zany hoe zavatra resantsika eto azy izao tsy mba hoe fiainam-pahazavana hoe mamirapiratra fotsiny ivelany fa fiainana izay manana aina ao anatiny le aina avy ao anatiny io zany ny resantsika fahazavana eto tsy resaka hoe atsara ny zavatra ivelantsika satria mety miankina amin'ny volanana ny tsirairay fa le fahazavana resahana eto dia izao zay rehetra nandray azy dia mitoetra ao anatin'ny fahazavana tsy akasika azy ny ratsy manam-pahavalo anefa zany atao hoe mandeha amin'ny fahazavana zany Flora tsy mora zany raha amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia ny olona manao ny marina tsy maintsy enjehana ny olona milaza ny marina mety ho halan'ny olona koa azy ary araka ny teniko teo hoe tonga tamin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray ny azy ozy izy araka ny tenin'i Jesosy nefa tsy nanakana an' Jesosy zany fa mbola nanome torohevitra izy ho azy ho anao ianareo izay miasa fatratra izay reraky ny fiainam-pahamaizinana aviry manatona ty ozy izy Jesosy tsy mifidy na izy amin'izao vanim-potoana izao ao anatin'ny vanim-potoana izay atao hoe karazana ohatrany hoe mifanentsika ao anatin'ny maizina tsy tsapanao ve zany ao anatin'ny maizina mifamparaparapa mifanenjika ao tsika fa tian'Andriamanitra tsika isanao ahita n'ilay lalany fiadanana dia ny fandraisantsika azy fandraisantsika an' Jesosy
ho tompo sy mpamonjy ny fiainantsika izy le ataoko hoe le interrupteur ho ampiretina ho fampiretana ho fandroana ny aizina eo amin'ny fiainantsika zany ary ny olona tsy manana fahazavana zany dia ny olona atao hoe tsy manana shalom kanefa ny fiadanana dia ho an'ny olona rehetrarehetra na izy mijery an'izao fandaharana izao ka mandray an'izany atao hoe fahazavana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy nomen'Andriamanitra azy dia hitantsika fa tsy maintsy hisinda ny aizina ao anatin'ny fiainantsika ary mba tsika rehetra samy miaina ao anatin'ny fahazavana no hiara iriry indray amin'ity taona vaovao ity izao sy anao no ataon'Andriamanitra ho lampe de poche na hoe jiro hanazavantsika ny lalana hanampitsika ny hafa mba hahita lalana hanampitsika ny hafa mba tsy ho tafitohana amin'ny lalana fa tsy hoe fahazavana ho anahy dia azoko ity dia ho anahy rery dia rehefa mandeha anaty maizina dia amin'ny lalako ihany amin'ny fianakaviako ihany amin'ny asako ihany fa za tsy mila anareo tsy izay le izy fa ny fahazavana ho an'ny olona rehetrarehetra ny fitiavan'Andriamanitra ho an'ny olona rehetrarehetra araka ny voalazany lany teo zany raha Andriamanitra raha mamposaka ny fahazavany amin'ny olona anankiray dia manana misiona iny olona izay ny posahany mazava iny anaparitaka ny mazava amin'ny hafa misiona lehibe tokoa landy no apetrak'Andriamanitra amin'ireo olona izay efa nandray azy ary nale nandray koa range tsy ho tafandromandry fa vonona mandrakariva ny izara mba hanana ny hafa fahazavana indray eto-pamarahana landy inona ny teninao farany ary mahakasika an'izay ako ny fahazavana izay ny amaranako azy angamba dia ataoko hoe sambatritsika tian'Andriamanitra sambatritsika tsy haiko natsapanao zany fa za aloha dia mahatsapa an'izany tena tsapako hoe tena fitiavan'Andriamanitra ary tia asy anao izy tsika na dia tahaka ny lainjirona nentona azy na dia atao hoe be da be ny zavatra tsy nentina ataontsika na ny fomba fitondran-tenantsika na ny fomba fitenitsika na ny fomba fanompoantsika mety be da be ny zavatra tsy tanteraka atao anatin'izay tsy nanova ny fitiavan'Andriamanitra asy anao zany ary izay ny tena mahasambatra antsika hoe manan'Andriamanitra mpamindra fo Andriamanitra tena tia rehefa tena tia dia tena tia hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany matetika ingedy ny zavatra mivoaka amin'ny vavantsika matetika no mitondra famaizinana ho an'ny manodidina antsika ary fantatr'Andriamanitra zany kanefa ny eo mihitsy ny mahatonga ny teny hoe aoka ny fotsika ho atolotsika n'Andriamanitra ho arovantsika ny fotsika fa tsy loatran'izay zavatra sarotsika andalovana amin'ity fiainana ity fa ny fonao araka ny teny noabolina toko faevatra na andiny fahatelo amby roapolo dia hoy izy hoe arovo ny fonao satria ao ny voan'ny aina engany izy ao sy anao mba ahaiaro ny fotsika io satria ny abetsahany ao anatin'ny fotsika no itenenany vava dia reny le malasa mitondra famaizinana ho an'ny manodidina antsika ka ny amaranako anazy dia zao hoe raha nyresaka fahazavana nyresantsika teo ny tena zava-dehibe indrindra anisan'ny ataoko hoe tena ampisiny zany fahazavana zany dia mitondra aina ho an'izay mandray azy aina ho an'izay mandray azy voalazany eo amin'ny abolina toko faefatra andiny faharoa amby roapolo dia voalazany tsara mihitsy zany hoe vokatra tsara ny zany atao hoe fahazavana ao amin'ny fiainantsika zany dia hoe aina fahasalamana ho an'izay mahazo azy dia tena hoe mitondra aina fitondrana aina ho an'ny olona zany zany hoe fahazavana izany hitantsika tsara fa na ny zava-maniry aza ange na zao tontolo izao ara ange na ny natiora rehetra ary ange dia mila fahazavana hitantsika fa tena hoe simba maty tsy velona na dia ny zava-maniry aza rehefa tsy misy ny fahazavana fa amin'Andriamanitra dia tahaka izany ihany koa tsika nataon'Andriamanitra hoe aina ho atsika ny tenin'Andriamanitra ny teny izay voalaza tamin'ny tenin'Andriamanitra dia jiro fanilo ny tongotra fanazavana ny lalako ny teninao zany ny tenin'ny boky ny mpanao salamo zany ka raha hiatrika n'ity fotoana vaovao ty ary tsika dia zao andao tsy hanafina ny jiro any ambany vata tsy hanafina ny jiro any ambany fandriana ntsony tsika tsy hanafina ny jiro any anaty poketra ntsony rehefa miaraka amin'ny olona fa ny olona mifanena amintsika dia matetika ao anatin'ny aizina mila asy anao izy ho misionera hitondra izany fahazavana izany amin'ny olona rehetra tsy mifidy na iza na iza fa zao ohatra ao ampisakafoanana zao tsika dia ampireto ny jironao le jiro izay manana fandeferana mitarika ny olona mba ilamina ao amin'ny fiaraha-misakafo raha any amin'ny voamiditra ny trano ianao dia avy dia ampireto ny jiro fa tsy avy dia hoe mitabataba ny olona zay hiditra ao an-trano ianao ohatra rehefa mbasendra mifankahita koa nareo mianakavy kely dia zao ny anaovana anazy ampiretina koa ny jiro samy mandrehitra ny jiro ny rehetrarehetra maneho an'ilay fitiavana mba mifanao teny mahafinaritra tsika mba mifanome teny mamy
ary tena miezaka mihitsy ny hoe tsy hitondra ny olona ao anatin'ny fahmaizinana amin'ny alalan'ny tenintsika dia mba mifanome teny mahafinaritra ny ankohonana dia hitantsika fa tena tokantrano mazava ny tokantranontsika na hoe any amin'ny toeram-piasana ianao dia ampireto ny jironao ka raha misy olona tianao kolikoly aminao tianao zavatra tsy marina aminao dia efa mijoro anao amin'izay fotoan'izay hoe ory rahalahy ory rahavavy tsy mety angery zao zavatra ataontsika izao hoe mitondra anatin'ny maizina angery zao hoe mampilentika ny firenentsika angery zao zavatra izao hoe mijoro zany zasy ianao araka ny teny mpaminany Isaia teo raha ohatra fotsiny ka hoe eo ampanaovana zavatra tsika irantsika zao mividy zavatra na ao amin'ny toeram-piasantsika ao amin'ny fitantanana arabola ampiretina ny jiro ary eto ny jironao aseho fa fitantanana mazava ny ataonao aseho ihany olona ho fianarana zany fahazavana zany dia fianarana amin'ny asa tsara rehetra zay ataontsika dia ho hitantsika fa raha izao sy anao no mijoro amin'izay hoe fahazavana izay dia ho hitantsika fa izy fiovana lehibe eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao ary rehefa itsika sy anao no mahita fiovana dia ny manodidina antsika handray an'le izy satria zavatra mifindra io tsy hoe arety mifindra fa tena fahasoavana mifindra amin'ny tsirairay ka dia andao ary tsika isanao hiaraka hanomboka vao vita ty fandarany ity dia ampirehitra jiro tsika isanao nefa tsika isanao tsy afaka ampirehitra raha tsy mandray aloha mandray isika dia mihaino dia mamaky dia mandinika dia ho hitanao fa tahaka an'ireny hoe misarija reny zany arakaraka ny amakitsika ny tenin'Andriamanitra andiniantsika ny tenin'Andriamanitra eo ambanin'ny fitarian'ny fanahy masina dia ho hitanao fa olona chargé tsika ary manana hozaraina mihafa eto ampamaranina dia za manokana dia nahita fifaliana amin'ity resaka fahazavana izay nentina teto anio ity izy ary tsika ny tsy te hazava izy any tsika ny tsy te hizara lehibe tokoa ny fitiavan'Andriamanitra antsika izay mbola mato izao antsika tsirairay avy koa vaovao ny taona dia samy manana mission tsika tsirairay avy andeha hanambara n'izay fahazavana izay indrindra ianao izay efa nandray an'i Jesosy dia mba ataovy koa ny andraisany eo manodidina anao an'i Jesosy dia hazava itsika rehetra dia misaotra ny landina mpiainantsika tao anatin'izay tenin'Andriamanitra mahakasika an'izay fahazavana izay ary dia izay koa ny fanovana veloma eto amin'ity maraina ity dia mpanao velomanao Flora ary matoka fa hijoro vavolombelona amiko ianao amin'ny fiainana ny fahazavana amin'ny fiainantsika manaraka dia manao mandram-piona nisy tokantrano indray ny fandaharana amin'ity alahady maraina ity ny fanerenay dia mba niainantsika ao anatin'izay fahazavana izay ny anantsika fiadanam-po sy fanantenana eo ampamakivakiana ity taona vaovao ity ny fiadanan'ny tompony ao amin'ny tokantranontsika tsirairay avy mandram-piona tompoko